نرسلوا. Matamantra fa lomisarantsika ny experience nananako niaraka tamin'ny aloha Madagasikara. Ie, nanantona ny aloha Madagasikara izahay an, fa nisy namana izany efa nanao tao. Dia niteny izy hoe tena tsara ny aloha fa andramo aloha. Dia rehefa nanantona tany izahay an, dia naheno nilaza ihany koa sy ny traikefa nana dia niditra. Dia nisoloanay daholo ny tranainy an, no natsangana natao dia hita tokoa aloha fa tena mafy an, na service mahafa-po ny rehetrarehetra izany tena hafa-po izahay an, fomba fiasa manara-penitra tsara. Ny zavatra nangatanay tamin'ny aloha Madagasikara izany an, varavarana ouvrante dia coulissante dia soufflé dia nievaluena izany aloha ilay izy an, nentin'ny tany ny deficiency dia ara-potoana tsara daholo ny nanaovan'ny devis an sy ny nanaovan'ny installation rehetrarehetra ara-potoana tsara daholo. Be dia be ny tombontsoa azo amin'ilay izy. Ny coulissante izao dia misy foana ny mora voaina kokoa, mora grisa-grisa dia mampiditra lumière naturelle ao an-trano izy an, dia ny soufflé indray an, ny aération izany an, misircule tsara ny rivotra ao anatin'ny trano dia ny varavarana mafy tsara mihitsy dia na sécurité, manampy ny sécurité anao ao an-trano izany ilay izy. Tena hafa-po aloha e, vao miditra avy any fotsiny zareo dia hitanao hoe olona tena hiasa, hitanao hoe petrapetraka daholo ny zavatra rehetrarehetra izany an, ny zavatra nampiasainy teo an, ny zavatra mafy sy mateza dia hita hoe jereny daholo ny détail rehetrarehetra alohan'ny andeha izy an. Jereny daholo ny pitsopitsony rehetrarehetra hoe mety sa tsy mety ny anona ny zavatra rehetra nataony teo fa tena hafa-po ka, hafa-po. Ko manokana eto aloha ny fahaiza-manao an'ny ekipan'ny aloha Madagasikara dia alekoto foana zareo amin'ny zavatra ilainao sy ny pitsopitso majinijinika izany amin'ilay asa atao. Dia eo koa mangarahara be zareo amin'ilay fomba fiasa. Izay izany nanananay toky an, nanananay confiance tamin'izareo an, nanankinanay ny tranonay taminy. Dia eto koa izany an, dia rekomandeko amin'ny namako akaiky izany an, ny aloha Madagasikara tena tsara fiasa.